Tantara. Tantara. Tantara indray miseho eto amin'ny radio anankiray. Orenesinao izao ilay tantara nampitondrana lohateny hoe Toerandolo. nosoratany Toko Bienvenue. Andrenesanao ny feon'ny Nandrianina, Marina, Miranto, Miaraka amin'ny Toky, Tanjona ary Zoratolo-Janahary. Toerandolo. Tanjona Fredeline nandray ny feo. Toko Bienvenue no nanan-tontolo. Tena mba tsy napoziko indray ty décision ana stage voaraiko androany maraina ty a. CSP2 Ramainandro, commune Ramainandro, district-ny Faratsio. Toerana mbola tsy nidiavin'ny tongotro mihitsy aloha zany. Mbola tsy azoko an-tsaina koa ny momba azy. Nefa dia ano nandefasana izatra asa. Bandim-piara-mianatra taminay teny amin'ny lycée taloha no avy any amin'io tanàna io. Saingy izy aza efa tsy hitako intsony zao mba anotaninako. Fa raha ny fitadidiako ny zavatra nambarany dia hoe tsy tonga ny fiara hony ihany fa eo Faratsio ny faran'ny taxi brosy noho ny ara-tsin-dalana. Dia avy eo mandeha tongotra eo amin'ny 20 kilometatra eo eo. Tena dezaka anie zany. Oji, fino indray ty mahalasa saina lamandinika ny taratasy iny e? Ay ve mahery e. Décision voaraiko vao tamin'ny marina teo le tsy tia manendry andeha hanao stage. Ay, dia aiza ho ny lano andeha? Any amin'izany CSP2 Ramainandro zany. Commune Ramainandro ihany koa izy io district-ny Faratsio zany e. Zany ve lesy tsy lavitra be? Ka zany indrindra ny lesy malasa saina eto ro mahery. Toerana tena desaka be raha ny fahalalako azy. Nisy mpiara-mianatra taminay taloha izay mantsy tadidiko ny teny hoe avy any. Sy tonga ny fiara hony ihany fa ratsy be ny lalana. Eo Faratsio no farany tonga ny taxi brosy dia avy eo mandeha tongotra 20 kilometatra eo eo. Ahoana tsara hoe lesy ritsiresy? 20 kilometatra mandeha tongotra? Eny e. Dia ho vita lava e zany e. Ela zatra mandeha bus eto ve lesy dia avitan'izany a? Dia ahoana fanapahan-kevitra ela amin'izany? Ka ahoana amin'ny ahoana moa fa tsy maintsy mandeha mba te hahazo asa tsara ny eriny e. Zay aloha e. Sady hafa ihany zany olona nahavita stage zany. Manana tombony kokoa. Tonga dia raisin'ny fanjakana raha ohatra ka misy poste libre. Ka zay ny eo ay. Aleo le tsy miafikely any aloha fa mivalala koa ny tsy azo raha tsy andriny ilika e. Ka oviana aro ny zato izy no andeha? Milatsana izao dia efa raikitrako. Sabotsy ngambo za dia efa hiala ty. Tsy fantatra koa mantsy zavatra mety hitranga any dia aleo miala aloha. Ka efa mahafantatra an'izany zao i dada Sineny? Vao hiantso azy mihitsy azo za rehefa avy eo. Za io koa le tsy vao eo ny tonga avinaka an'ity e. Hitaintaina indray zao neny amin'ny ela andehanany tany lavitra io. Isika roalahy mianatra ty andrenivohitra aza efa tena mampalahelo azy mihitsy. Ka zany nga le tsy hitantsony a. Mbola vao stage anatina fotoana voafetra ary io fa ay zany rehefa tena hiasa. Mbola tsy haiko hoe izay tena toerana andefasan'ny fanjakana ny tena ny oriny e. Fa aharitra firiana tokoa moa io stage lahy io e? 4 herinandro eo eo. Zany hoe 2 volana raha ny tena marina e. Ka izao ary dia efa homany daholo izay entana rehetra ilaina sy zavatra mifanaraka amin'izany e. Mbola ho elaela ihany manko izany 2 volana izany. Tena efa eo am-pandiniana an'izany mihitsy le za io zao a. Rehefa hiainga aloha dia ateriko eny amin'ny fiantsonan'ny fiara e. Eny amin'ny fasankarana moa ny taxi brosy makany. Ohatran'ny teny taloha fa tsy haiko raha anisan'ireo efa nifindrany amin'ilay gara routière vaovao ny zotra makany a. Anontanio tsara aloha e. Zay fa mbola hiverina hianatra hariva aloha za io e. Mazotora zoky a? Andao ary letsy a. Efa ora telo teo eo zany nandehanako ditongotra ny aingavy any Faratsio. Izay olona nanontaniako misy an'ilay hoe commune Ramainandro dia milaza hoe mbola aty aloha aty hony ilay izy. Lalana aloha arabe mazava tsara e. Mandalo tanàna matetika ihany koa. Fa izy dia ratsy tsy afaka ny fiara mihitsy. Maninona ary tonony dia tsisy manamboatra mihitsy e. Nefa dia avy aty naingan'ny ovy amin'ny fotoana fahavokarany. Jereo fa izay loha satazan'ny maso dia ovy avokoa ny maniry eny. Tsy fantatro hoe efa 20 kilometatra izay ny vitako. Iny kosa aloha efa akaiko kosa ilay toerana. Efa ho tonga za io. Sofa mba nivady sakafo kely teny an-dalana. Oay,
kosa zany rian'ny rano be tazako avy etsy ambany etsy zany a. Misy vatovato be miloko mainty eo ambaniny. Andraso hoe hoiny. Sady mba mipetrapetraka koa mankaina eo. Manararoatra maka sary fa tena tsara zany toerana izany. Aiza moa ilay telefonako teo? Aleo asiana selfie kely mihitsy fa tsy. Zahy tena sondrina be ry raha misy izany maka sary e. Oay. Ie, manahoana tompoko? Salama tsara. Ary taiza koa raha ny lalan'ity tovovavy tianako eto. Nefa tsy nisy olona tazako mihitsy any teo e. Tsy reko akory na tongavany tao aorianako tao. Tena izy vao hitako. Tovovavy tsara tarehy marirandrirana manao akanjo toy tena fotsy. Lava orona kely ary misy fandengana kely ny takolany avy. Lava volo be ihany koa izy. Marina tsy mambaba avy hatrany. Ary tovariana be ianao mandinika? Ie, kaka fotsiny aho hoe ahoana ary tsy nahitako ny fahatongavanao tiako. Zany ve? Dia mondra aloha ny anarako e. Ay, faly mahafantatra. Ny aho kosa tsy resy. Ary vahiny raha ny fahitako anao e. Toa miaraka amin'ny etam-by manko ianao sady olona mbola tsy fahitako mandalo ety mihitsy. Voalazanao. Ny tena marina dia mpitsabo-panampina alefan'ny sekolina ianao stazy aty izaho io. Dia vao tonga mihitsy e. Any amin'ilay toerana hoe raha mainandro izany hono nalehako. Asa mbola lavitra eto anga izy io? Ka efa tsy lavitra intsony. Hitanao, manaraka ny fiarabe manavaratra sy ianao a. Dia rehefa etsapita eto dia misy lalana mahitsy miakatra iny dia tonga dia ao ambadika ao no misy azy. Raha vao manaraka arabe ianao dia manodidina be a. Nefa na izany aza tonga any any. Fa ilay amin'ny matoasin'ny bisikileta mantsy izy. Aty koa moa tsy dia misy fiara mandeha no nara-tsy-ndalana e. Ay, misaotra indrindra. Fa ianao zany mponina ety mihitsy. Toa tsy misy tanana tazako mantsy eto manodidina eto zaoko. Ie, hitanao hoe lalakely apita tsy nanana miakavy iny. Mamakivaky ny lalana miakatra iny. Dia ao atampony ao ny tanàna misy anay. Ka saika anao iny eto ary zato ianao e. Saika nasan'ny eto lamby ito za io nefa adiniko indray ny savony dia voatery tsy maintsy miverina indray aloha. Dia nahita anao zao dia nanantona. Raha koa zany marina. Aza miverina any fa nisy savony netiko ato e. Tsy maninona fa omeko anao, andraso vetivety anie e. Ity savony efa novatsiko avy any an-tanahy izy ity. Tsy fantatra mantsy zavatra mitranga aty alavitra aty. Tsy hay na izy mpivarotra na ahoanako. Ay, misaotra. Misy mpivarotra akaiky indray raha ora mainandro ka. Dia mivetry ny komina ny aoro tsy resy. Misy rehetra ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Ay, tsara kosa zany ko. Za dia niomana foana fa efa trangana azo amanko zany tamin'izay nanao voyage ety dia tena fay ah. Toerana betsaka be tsisy mpivarotra mihitsy ny nandehananay ka tena nijaly. Marina ihany aloha ny anao e. Aloha maily foana. Fa ndia amin'izay angamba ary tsy resy ah. Efa vitsy fa dia misaotra anao mamonjy. Raha tsy toe zao ianao nga ohatr'izay mbola tafaverina tany aminay akory. Tsisy isaorana kizy zany ah. Fa hono ah? Za ve mbola afaka mihaona amin'ny diamondra indray? Fa mbola tianao nga? Tonga avy hatrany aza pitsarivo dia amin'ny ora toy izao ihany ah. Ay, misaotra ry diamondra. Fa efa mandra-peo tsy resy. Velomy diamondra. Ino fa lasa izy. Ary hafahafa nie izany fandehany izany. Toy ny hoe tsy nitia tany izany ny tonga mifamevaeva. Odry. Ary nakaiza sahady izy teo. Toa tsy hitako tsony nalehany. Nefa ne dia tsisy efa tsy ilay lalakely nolazainy teo ihany nitazako ito e. Dia ho tafakatra ny sahady ve izy teo? Afaka. Ary aleo aloha zany dia amin'izay fa tsy hahatratra dokotera mivoy eo intsony. Dia raha pitso indray zany miverina mijery an'ny diamondra etiko. Tony ny toba-salamana eto Ramainandro sy ilay olona nanontaniako teo. Aleo tonga dia anatona médecin chef aho e. Nefa aizaho azy eto izao mibiraoany. Toa be dia be mantsy reto trano eto retiko.
Ary misy fotodrafitrasa tsara ihany aty ambanivohitra be aty a. Oay, iny misy vehivavy. Mpiasa ato angamba iny matoa manao tablie fotsy. Mety hoe sage-femme. Andraso hoe anontaniako. Azafady hoe madama. Ahoana ny ianao izay ramose? Mba saika hitadiny birao médecin chef ato za tompoko. Hitanao io trano farany avaratra io? Io hoe eo amin'ireo misy olona maromaro mipetraka ireo. Olona ilahatra ako daholo mantsy ireo dia ao izy ao. Efa hidy ihany io a. Ireo olona ireo aza izao mety izy tsy voarefa efa amin'ny efatra mahery izao. Zany ve? Nefa za io tsy maintsy mihaona aminy zaoko. Odry, fa misy inona? Tsy zany fa infirmier nivoaka tao amin'ny paramedico Antananarivo za io. Dia atinona dia fahasananao stazy. Vao tonga izao za. Ay ve, tonga soary aloha e. Voangina anarako dia sage-femme maty za. Ary ianao kosa... Za indray ny tsy resy. Efa nilazaiko anao teo mombamomba. Andraso vetivety ry tsy resy a. Aleo fa tonga dia ho ao amin'ny dokotera ampafantatra momba anao. Mino fa ho raisiny manokana mihitsy ngamba ianao. Ay, misaotra rasazy a. Tsy manina fandrasako eto ianao e. Miova tanteraka mihitsy ny sorotrendrika le rasazy vao naheno izy hoe hanao stazy ato za. Ary makery izy ampilaza amin'ny dokotera ny fahatongavako. Reny anie zao mety niraiseko olo taminay tao ihany fa promazokonay kely fotsiny. Tsara bika kosa izy zaniko. Tsara tarehy koa. Mbola tsy manambady aloha ny fahitako azy. Aza manofo volana le tsiritsiretsy a. Izy efa sage-femme ela vao stagiaire. Oay, ty sahady izy fa niverina. Tonga dia midira hono ianao ry tsy resy a. Eny ary, misaotra betsaka rasazy a. Manahoana ianao dokotera? Salama Arsia, mipetrapetra. Misaotra indrindra dokotera. Ianao zany le olona nilazainy rasazy teo iny? Za tokoa le izy. Tsy resy aloha ny anarako e. Aty amin'ny CSB de Ramainandro zany na lefa hanao stazy. Ty tompoko ny taratasy manamarina an'izany. Infirmier zany se io? Eny tompoko. Dia faly mandray anse zany zay. Za no médecin chef ato. Dokotera Hery ny fiantso aho. Dia makasitraka ihany koa tsy ny salasala nakaty amin'ny bezaka be aty e. Tsy misy isaorana zany dokotera. Tombony lehibe amin'ny fitadiavana iasany iny fahavitana stazy. Ka na ty amin'ny bezaka be aty za tsy maintsy mandeko. Marina zany tsy resy. Fa zao amin'ny latsinainy se vao manomboka araka ty décision ty. Sady androany raha teo koa moa efa sabotsy. Ka aloha sika andamina ny trano itoeran'ny se fotsiny. Ka zay indrindra saika nontaniako teo dokotera. Misy efitra ray zay eo ampitany rasazy voangy eo. Efa nisy stagiaire mipetraka any taloha tao fa mbola diovina maloto be izy ao zay vao azo ipetrahana. Ka mandra-pahavitan'izany aloha dia aleo sy any aminay no mivantana. Dia misaotra indrindra re dokotera. Ka aleo angamba aloha za hivoaka kely ao fa mbola maromaro ihany koa ny marary miandry anao ko. Eny ary, efa rava koa za io zao dia andraso ivelany eo fa hoentiko any an-trano se. Vetivety koa nanaova le garde mifanadiovana ny tranoko tamin'ny maraina iny a. Ray sy valo dia vitany. Mahafinaritra aloha eto ny fiarahamonina. Tsotra be daholo na le rasazy na le dokotera. Zay koa samy anatin'ny enceinte-ny hôpitaly daholo no mipetrakako. Tsy dia sahirana loatra aloha na dia mitokantrano aza satria efa misy ny entana rehetra ilaina amin'ny ankapobeny ato. Farafara, ny latabatra, ny seza, ny armoire sy ny sisa. Ohatr'izany koa moa ny fitaovana ao an-dakozia. Ohatray. Ary tokony mba hiantso amin'ny mahery anie za hoe tonga soma tsara ty e. Nefa ty toa tsisy réseau mihitsy atoko. Ary tokoa moa za mbola manana fotoana midemondra rehefa avy eo. Aleo idiny ty trano ty dia andeso ho taraiky eo ka any koa mitady réseau. Tsy resy. Ary andeha ho aiza ianao? Rasazy marina. Andeha hivoaka kely hijery tanàna amin'ny fotsiny aho e. Mba lahady androany dia tsisy ataoko. Ay, mety kosa ny ianao ko.
tandreny fotsiny ara sao dia very any e. Aiza kosa raha sazy fa hono Hoe hono izay? Aiza ho aizay tiany misy rezo fa tena tsy miteny mihitsy anie izany finday izany eto e. Raha tsy somary miakatra kely eny ambony avoany mihitsy angamba ianao tena tsy ahazo dia ezaka ny atiry tsy resy e. Izy aloha dia izay e. Fa zao tokoa raha sazy ianao zany efa ela ny asa taty? Herintaona teo eo angamba izay na dia efa asan'ny fanjakana taty. Mbola tsy dia ela ka. Fa raha amin'ny ankapobeny aloha dia mahay mandray olona sy mahafinaritra daholo ny olona eto. Fa saingy hoe lavitra tandrazana dia izay ny olana kely e. Zany fa avaiza ny tanindrazanareo raha tsy mahadiso? Any Moramanga. Ary mifanakaiky ainana izany tsika e. Zay avy any Manjakandriana. Fa hono raha sazy ianao rery veny aty? Mialatsiny aloha fa be fanontaniana be za. Ka tsy maninona mihitsy. Za rery tokoa aloha izany e. Mbola mpitovy raha teo koa moa ny tenako. Tsy afa manoatra e. Tsy maintsy mandeha rehefa te hiasa na dia aty amin'ny tany lavitra andrina aty aza. Fa ny olo tianao ka. Mpandiza koa rery tsy resy ny anaraka na aty amin'ny tezaka aty Sady amin'izay ve tsy hiasa fa dia hiambina na aty fotsiny ny alehany. Ka rehefa tena tia tsy maintsy manaraka raha sazy Fa avelako aloha ianao e. Ndia hiakatra kely ery ambony avoany ery hitady réseau zany moa mbola manana fotoana amin'ny olona koa za io avy eo. Ay, mastoariko. Misaotra. Tsotra kely kosa le raha sazy resaka be sady tsy misalasala mihitsy. Ka inona nefa ny dikan'izany? Aza lefa lavitra ny sainy lara tsy resy ny sipa kely avy any Moramanga neka tsotra ohatr'ireny foana e. Ary aleo aloha monjy le toerana ahitana réseau aingana fa tsy. Eto le toerana natoron-drasazy aty eo. Ary mahatazatazana be ity izany Ay ve zao le atao hoe tanàna Andramainandro e. Otry. Ary tsy ry ve le ry Andranobe nahitako any Diamondra? Tena izy mihitsy io. Ary mbola lavitra aina izany ny aleto fa aleo aloha hiantso aingana ny mahery dia hamonjy eny avy eo sao tara fotoana aminy eo. Allô? Ahoana le tsara zandry Salama tsara ka. Toa zao le salary tsy resy vao miantso Ny olona ty efa mitaintaina mihitsy. Ka rezo any le sy ny olana ty amin'ity toerana ity e. Zahary zao vao tery mamonjy avoana be aty lavitra ty mihitsy vao afaka miantso any lisany tio. Zany ve? Za manko mba gagako. Ka inona ary vaovao any Tsy dia misy loatra aloha fa efa tonga soma tsara ty za e. Ny fiarahamonina koa tena mahafinaritra. Dokotera mianakavy sy rasazy ray izay no mifanakaiky amiko ao. Tsotra be daholo zareo Tsara kosa zaniko. Ka nahita trano itoerana ihany ve lahy io efa misy efitra natokana andraisana vahiny eo amin'ny hopitaly letsy dia io ny tonga dia nomena hipetrahako. Milamina tsara kosa zany ka. Zay aloha letsy ry mahery fa avelako elahy. Mbola mainka hamonjy fotoana manolona mantsy za io. Fotoana manolona? Fa nga ela efa nahita olona anaovana fotoana sady litiry tsy resy Eny letsy vao tonga taty za io maly dia efa nisy tovavy nifandray tamiko. Dia anio indray ny fotoananay manaraka. Mitandrema ihany le sao anao foana eny an-tanin'olona any Aza matahotra elahy Eny ariko, ndeha ary za tsy izy dia mampamangy any amin'ny dada sy neny any. Mandra-peona? Okey lesy Tonga eto amin'ilay rian-dranobe aty. Ay zary dia mondra nefa toa efa dila kely aza ny fotoana ny fanaovanay. Mangina be koa izany toeran'izany Tsy mahita olona tamin'ny manantona mihitsy Ary tsy efa Diamondra kay ry mipetraka amoron-drano ry. Taiza ny lalana? Andraso atsoina. Diamondra aty ambony aty za. Iny fanerika dia nitsangana.
tamin'ny manatona ihany koa. Io indray le fandeha hafahafa toy ny hoe tsy mitia tany izany. Stress? Manahoana dia mondra? Salama tsara. Tena azafady eky fa tarakely za. Mbola nitady rezo etsona ny zandrinay mantsy za. Tena tsisy mihitsy any an-tanàna aniko. Efa ela nga ianao ny tonga teto? Ka tsy maninona. Zara voaingana kely koa ny tonga. Zany efa tena tsy andrika ery ny ahitanao dia mondra marina. Zany ve? Fa ahoana stress? Dia tsy haiko re. Fa tsy aloha ve maka toerana tsy Ambohidratrika eto tsika e? Sady misy vato azo hipetrapetrahana eo. Ay, tsy maninona ka. Oay, toa manitra be ianao izany. Fa nga ianao manao ranomanitra? Manetoeto be mihitsy ry dia mondra. Ie, mba nanao mamanitra fa eo tsy resaka amin'olona manan-kaja any an-drenivohitra koa. Aiza koa dia hoe manan-kaja ry dia mondra. Ianao aza manao izay mamenatra eo ka. Fa zao tsara be ny rojo eny amin'ny tendanao iny. Zany volamena izy ity. Sady mbola amin'ilay karazany taloha be reny mihitsy, ambony karaha be. Hitako eto mihitsy ko. Novidiana zao hoe samy fanomezana ry dia mondra. Nitefena izy ity ka. Nitrandraka volamena tany amin'ny sisitany dada taloha dia nitondra lody izy. Dia ny sasany nomena ho tefeko dia kinanaovako an'ity rojo ity. Tena tsara be. Na koa ilay mpanefy azy aloha e. Misy fiatombohan'ny anaranao koa misoratra eoko. Ie, io mihitsy ny mari-pamantarana azy raha sendra very. Fa ahoana ho ary stress? Ahoana izay? Aferina tokoa moa fotoana hijanonanao aty? Ay ve, 5 herinandro. Izany hoe 2 volana eo e. Ay, maharitra ihany ka. Fa inona mahatonga anao manontany an'izany? Mba manontany fotsiny koa. Ohatra ny ferinamana mantsy raha ilaozanao. Aiza kory dia mondra. Ka ianao anie azoko entina anarakara mazoto e. Sa tsy tianao? Koa raha tsy vita ny resaka fotsiny ohatr'izany izy tiako. Stress ampy angamba aloha izay ny androany. Aleo raha pitso indray dia eto ihany raha mety aminao. Eny ary dia mondra. Sady efa miariva koa ity ny andro. Ianao mbola hiakatra amin'ny fiakarana amin'ny teza be iny. Ninona moa ny anaran'ilay tanànareo ambadika ao? Ambony Mahatazana. Dia efa mandra-peo ny stress? Aleo ifandray tanàna kosa aloha e. Ao ary. Oay, manala be ny tanànao. Fa nga dia mondra mangatsika. Efa mirotsaka neny fanala ry stress e. Nefa za io sarodikatsika be dia izany no mahatonga ny tanako mamanala ohatr'izany. Ay, ka mandeha ary sao vao maika ohatratra riva aty ianao e. Izay ary fa mandra-peo ny ianao. Velominy dia mondra. Raha pitso indray izany dia mondra. Kanto ery zato bikany avato ariana. Ay ve ty ambany vohatra be aty misy tovovavy tena ohatry ny zanaka Anjely ohatr'izao mihitsy e. Babony tia azy. Lazay koa azy izany raha pitso. Ary efa fandehany mihitsy ka ilay mihevaeva toy ny tsy mitea tany. Oay, mitsoka mafy be koa ny izany livitra izany e. Marina raha tsy titsoka ny masoko. Ary nakaiza vetivety teo dia mondra. Tsy hitako tsony nanjavonany. Tify tao anatin'ny raim-pimaso ve? Aleo ranga mody raha pitso indray miverina eto. Mandroso. Manahoana? Manahoana mademoiselle? Ahoana ianao izay? Saika hitady an'ny dokotera ery azafady. Mbola tsy eo izy zao fa lasa nitsidika mararany anatiny any. Mety viverina eo angamba izy zaiko. Mipetrapetraha aloha e. Sa misy azoko anampiana anao? Ka aleo iandry azy fa tsy maninona e. Fa ianao angamba tsapy vavao ato sa? Ny tena marina dia stagiaire mpitsabo mpanampy fa tsy tena hoe mpitsabo e. Infirmier re Oay, iny dokotera fa tamy. Eny tokoa. Ay ve misy olona miandra ato? Ie, za ihany dokotera. Ay raha matoa kely vatosoa. Fa ngambola misy tsy metimety indray hono. Za indrindra dokotera. Tena lasa miomba aza ilay iziko. Izany nahatonga hakaty io. Ka mandroso ary aloha e. Ao dia mipetrapetra?
Saotra dokotera. Fa mbola toy n'ilay aretina taloha ihany ve nazo anao io? Ie, ary ny loza dia lasa mivadika sematra izany ary zako. Rehefa amin'ny alina izany dia tena mila ho faty mihitsy. Miakareto hoe ho jereko vetivety. Tsy dia misy soritra aretina mazava mahazo anao ato raha matoa kely vatosoa. Fa araka nefa nambarako anao taloha ireny dia areti-po mahazo anao. Ka ny fandaminanao ny sainao sy ny fampinonanao ny fonao ny zava-dehibe. Izay ny fanafody tsara indrindra. Marina fa tena mafy sady mangidy ireny toe-javatra nazo anareo ireny. Ka mba narakibo taminao zao ny nafoy. Nefa mila mahay-mionona sy mandam-tsaina. Fa ireto aloha misy fanafody vidinao any amin'ny farmasia ihany mba hampitonitony an'ilay sepitra. Eny ary, saotra betsaka dokotera. Tsy misy isaorana fa mirary fahasalamana vatosoa. Izay ary fa veloma dokotera. Veloma ary? Veloma dia mirary soa mademoiselle. Fa inona hono mahazo azy iny dokotera? Mampalelo izy iny risea. Areti-po no mahazo azy. Nisy kambana miravavy tamin'izay matampoka dia tsy zaka ny sainy mihitsy. Tsy lahitra nampinoana izy ka niteraka areti-po azy zany taty aoriana. Zany ve dokotera? Fa matina n'inona io kambana tamin'io ka? Toa hoe nanasa lamba dia mibilisatra tampoka angaha izy zany hono. Dia maty an-drano tao fa tsy avitra tsony mihitsy. Ohatray. Fa angaha dia tena rambe mihitsy izy zany nafaty olona dokotera. Teo amin'ilay rian-drano be atsy ambadika tsy mitanana atsy ny sehon'izany. Hitan'ny sely ilay vao miakatra amin'ny fiakarana io. Lalina dia lalina mihitsy anio rano ambanin'ny vato io. Fatin'ilay zazavavy aza ora 5 taty aoriana mihitsy vao hita. Tena tany amin'ny farany ambany mihitsy no nakarina. Za koa moa tsy nahita fa zany ny filazan'ny olona. Zany ve dokotera? Nahitako tsara aloha itoeran'io Tena teo amin'ilay toerana fionana isy diamondro zany. Teo koa no nahitako azy voalohany. Hay toerana fanasana lamba izy io? Taloha fa hatramin'izay nisehon'ny toe-javatra izay dia tsy nisy tanaka eo intsony ny olona. Atao hoe lasa misy lolo hono. Lolo ahoana dokotera? Zany lazan'ny olona. Tsy hay intsony aloha na tsao na tena misy fa ny sasany milaza hoe mahita vehivavy manao akanjo fotsy mipetraka eo, ny sasany maheno feom-behivavy mihira sy ny sisa risea. Ary tsy mahafantatra an'izany ary ve diamondra sa tsy matahotra mbola tonga nanasa lamba teo ihany tamin'iny? Za koa aloha dia tsy mba nahita an'izany. Diamondra izao no hitako teoko. Andraso anontaniako azy hoe momba an'izay raha pitso. Tovariana be sery tsy resy. Reto aloha misy tsindro natao amin'ilay marary eo amin'ny porte 12 eo afaka oraray eo dia semy manao azy. Asay vidiny ihany koa reto fanafody reto. Zay fa za tsy afaka miala amin'ilay marary vao tonga ao fa tena vao mafy manko io ka mila raha maso akaiky. Eny ary dokotera, voaray reto. Nalasa ny saiko indray ny voalazan'ny dokotera teo ka. Misy lolo hoe itoeran'io. Teo zany nianjera ilay tovovavy dia maty. Hay, lasa matahotra za. Nefa tsy maintsy eo amin'ny diamondra eo raha pitso. Aleo rangaha resahana izy dia mifindra toeran-kafa rehefa eo izay manaraka. Manahoana ary tsy resy ny fizarana sao mandeha tsara ve? Mandeha milamina rasazy Tsisy mihitsy aloha ny olona natreto Nareo mpiara-miasa amiko koa moa tsotra sady manampy be daholo dia mandeha tsarako. Ay, mahafinaritra kosa izanyko. Ary aza misalasala raha ohatra hoe mbola misy manahirana. Izay eto foana. Ie, misaotra rasazy voanga. Tonga dia atsoy fotsiny hoe voanga ry tsy resy Ohatra misy elanelana be izany eo amintsika nefa efa olona mitovy ihany. Ka endray ary rery voanga. Fa mba omeo aloha ny numero anao so mantsy mba misy ilako azy ihany na dia tsisy réseau azy etiko. Mety aty ary ny findainao ty. Ary tsara ery ny izany toerana misy anao atao amin'ny fond d'écran izany Oay, ty ve tsy Atsantafofo kely? Ay, izany ny anaran'io toeran'io. Ilay atsy ambadika atsimo atsy izy io. Hitako tsara be ilay toerana dia nakeo mihitsy izany naka sariko. Ary tena masay ianao zandry tsy resy
Ny olona rehetra mandalo eny amin'ny manodididina ny eny rehefa matahotra na dia hoe mbola eny alavitra eny aza. Ianao nefa ty tona sanidina te mihitsy naka sariko. Misy lona eny io ry Tsiresy. Ka zany sy nafantatra an'izany ry Voangy. Dokotera nilaza an'izany ihany keo aza nagaga hoe nisy zazavavy maty izany hono teo dia lasa misy lolo toeran'io. Dia tsy nanina ve ianao izany tamin'ny hidina teo? Lazain'ny olona mantsy fa hoe misy vehivavy mipetraka manao akanjo fotsy lava hono eo indraindray, na koa hoe feom-behivavy mirana na mitomany mihitsy ara rehefa rivariva. Zaho aloha tsy naninona, sady tsy naheninina ihany koa fa nisy tovovavy nanatona fotsiny avy eo, saingy olona nofa mandra kosa le izy fa tsy lolona matotoa. Ahoana hoe ry Tsiresy? Tovovavy ohatrany ahoana izany? Tovovavy ndeha hanasa lamba le izy. Adino noho ny savony dia nomeko izy satria izany tondra. Izy manko lazay mbola lavitra be miala eo no mipetraka. Aza hitako ka le tovovavy hitanao mihitsy le lolo ry Tsiresy a. Fa ianao ve adala ary Voangy a? Efa hoe olona nofa mandrano hitako lolo ahoana ary. Sady efa niraisiko koa aza ny tanana fa nofo mihitsy ny tsapako e. Ka efa nilazaina ianao ara ve ny anarany sa? Diamondra. Izay indray angambako tsy fakako. Ohatrany tsy izay mantsy ny anaran'ilay tovovavy maty teo fa raha ny fahinoko azy dia hoe Iravaka. Ka olona samy hafa mihitsy izany raha sazy a. Fa ianao izany efa tety no nitranga izany toe-javatra izany? Ka mbola tsy tety mihitsy a. Efa honohono koa ny sisa ny reko e. Raha mbola poniny ety mantsy dia tsy misy tsy malala n'io resaka io mihitsy. Fa mazotoa aloha ianao ry Voangy a. Mbola manana fotoana manolona manko za rehefa avy eo ka aleo iomakomana kely. Amin'ny Diamondra? Efa hainao. Dia mazotoa ary nahazo namana vaovao kosa ianaoko. Misaotra. Ilozako ary aloha ianao e. Tsiresy. Dia tena tsy raharaha mihitsy aza fa dia izao fotoana manolona izao foana ny ambavany isaky mihaona izay. Fa mba ohatran'iza loatra ary izany Diamondra izany e. Aiza ve rangako mahasarika amin'ny bandiny vy loatra toy mihitsy. Ary maninona moa izany raha ohatra hoe arahako any iny e. Aleo rangaha jokojokoka avy any arena. Tsy maintsy hitako eo foana izay alehany dia ataoko tazan-davitra avy eo. Amin'izay koa fantatra hoe iza loatra izany tovovavy izany dia ohatran'izy e. Sady izaho koa anety efa tsy dia misy atao intsony e. Aleo aloha io makomana kely ary. Tena voalazako tamin'ny Voangy marina ny fisian'ny Diamondra. Dia inona moa izany fa tsy dia efa fohy Voangiko. Aleo rangaha Diamondra mipoaisena. Izay alehany ihany alehany. Aleo rangaha tsy midiny eny intsony fa ety amin'ny arabe ety ny miandra ny Diamondra. Tsy maintsy mandalo ety iny. Dia aleo any amin'ny toeran-kafa amin'izay no miresaka fa sao dia marina ihany ilay tantara ratsy nyity toeranyity manko. Ohatray, izy ary ka efa ry mipetraka ry ambony vato ambany riko. Aleo atsoina dia asaina miakatra. Diamondra, miakara ty e. Ohatray, toa izany indray ny kopahany hidiny eny. Aleo aloha makeny ary dia avy eo izy entina maka aty fa mbola tsy azony koa mantsy ny mahatonga miantso azy hiakatra aty. Manahoana Diamondra? Manahoana Tsiresy? Salama tsara ka. Fa zaho akia andosika hitatoeraka firesana fa ohatrany tsy mety amiko intsony eto ka. Ohatry, fa misy inona ry Tsiresy a? Fa nga tsy fantatrao e. Toa iny nisy tovovavy maty ny anjery izany hono teto dia lazain'ny olona fa manangatra. Zava indray ve ny mahalala an'izany ry Diamondra? Andao ialeto sao isehony izany etsika ka lasa matahotra anie izany marina e. Tsiresy a, inona ary terainy tetaka ity? Tsisy an'izany eo. Fantatro tsara izany nefa aza matahotra fa tsisy an'izany eo rehefa miaraka amiko ianao. Fa ahoana ry Diamondra? Izay fotsiny. Andao hoe tsamboty vato etsy dia eo tsika sy ianao miresaka tsara. Avy ratsiko ny tananao. Indray ariko. Oay, manala be indray ne izany tananao izany ry Diamondra e. Ka avy ny lalao rano toetsy ako. Aleo angamba atao ambadika ity vody hazo lehibe ity any hipetraka amin'izay tsy tazany.
Etsy koa mahita tsara n'izay ataony io. Ary toa mbola hitsiresirerany izao no tazako hatreto hoe. Iny kosa fanamonjina keo ambany ka. Ary tena nijoro elaela teo ambodin-drano teo mihitsy izy teo a. Ary toa manolotra ny tanany anie izy izany. Ohatrany hoe misy olona mitantana azy ireny. Tena tsy matahotra mihitsy izy izany a. Nefa aza toa henoko hoe eo mihitsy ilay toerana misy lolo. Iny kosa fanamonjy mipetraka eo ambodin'ilay vato be ka. Eo zany izy miandry an'ilay diamondra. Diamondra? Misy resaka ataoko aminao androany. Miandry ary izany e. Oeto ny resaka ao? Sarotra be ny milaza azy nefa tao ahoana moa rehefa tereny andro aman'alina dia tsy maintsy milobava ihany ko. Azamba be safary toy io moa tsy resy a. Izany efa miankaniana anao e. Diamondra, ny tempo anao ny foko. Tsy resy. Zany hoe tianao ary Diamondra. Babonao tanteraka. Ary tsy voazao fa hatramin'ny fotoana voalohany nahitako anao. Tsy resy a. Fa maninona ianao no mitomandry Diamondra? Fa maninona ho a? Zaho koa ny tianao avy hatratra fo nahita anao e. Saingy tsaraka miaraka tsika tsy resy a. Indrisy. Fa nahoana e? Misy zavatra tsy azoko mihitsy. Satria efa nisara ny toerana sy ny lalana samy manana ny azy tsika. Noho izany tsy misy azontsika atao fotsy tsy resy a. Fari-piainana sa saranga sa fari-pahaizana no tianao lazaina. Azontsika resiny izany rehetrarehetra izany. Rehefa mifankatia tsika dia tsy misy matohatra an'izany ry Diamondra. Tsy samy mihitsy tsy resy a. Eny e, ho fantatrao ihany izy anao rinany. Avelao any ary izany e. Faly fotsiny ianao rehefa tia ianao. Fa tsy resy nefa tena tia avy. Ena ry Diamondra, tena voninapakatra anao vady mihitsy a. Andao za eto any amin'ny ray aman-dreninao fa holazaiko azy ireo ny fanariako raha tsy mahatoky ahy ianao. Aleo manaraka izany tsy resy a. Fa azoko entina mandehandeana amin'ny fotsiny ianao raha mety aminao. Tsy maninona ka. Tiako mihitsy azy izany. Na dia efa maizimaizina azy tia ny androko. Ka andao ary e. Amin'izay ianao tsy maizina be koa rehefa mody. Oay, iny kosa fa nitsangana rehefa avy nandahandahatra be teo. Toy ny hoe nisy olona nresaka taminy anie teo e. Nefa toa izy irery ary ny tazako. Ary rehefa ela ihany izay a. Ary andeha ho aiza indray ary izy ity. Tena tsy ny lalana mody mihitsy anie izany izorany izany fa toa andeha hiakatra any ambony antsinana any izy. Mbola nahoinina any amin'ity andro efa maizim-bava vilany ary ity izy. Sa ve hoe mety izay ngambe. Tena mety tsy tonga ngamby Diamondra dia ho alehany any an-trano mihitsy. Nefa angamoa misy tanàna intsony fa sanambo mahatazana izao ny eny an-tampony eny. Nefa toa mizotra makany mihitsy anie izy izany e. Aleo ahody ka mangatsika koa izany andro. Tena nody maina kendrika iry voaniko. Tsy nahita akory izay Diamondra ny tadiavina. Aty ny misy anay tsy resy a. Ato amin'ity tanàna amin'ny fifitamboho be ity. Tena mangina be ny izany ry Diamondra. Toa tsisy trano afa-tsy tianareo ity eto nefa aty atapoka voana be aty. Dia tsy matahotra ve nareo monina ety? Iza no hihinana anay io e. Tsy tanao anga io tamboho be efa mifefy be anay io. Na izany azako. Ohatra ny haolohaolo be izany. Aloha mandrosoa e. Andratsy vako ny vavady. Adray. Arkadena be mihitsy anie izany e. Sady efa rafesina. Fa nga tsisy olona ato aminareo midy be tahaka izao ty vavady ty. Misy io ka. Dada be sy neny be dia anabavin'ny dada ray izay no miara-mipetraka amiko ato. Ary ny ray aman-dreninao ka? Zany ery tsy resy tsy miara-mipetraka amin'ny ray aman-dreniko e. Zareo arana amin'ilay tanàna avaratry Ramainandro iny. Ao Ambodivoara ao e. Dia misy rahavaviko izay koa miaraka amin'ny zareo any. Ay ve? Ka maninona ireo olona nilazaina ireo ny hidiana matrano ato e?
Natory ry zareo tamin'izany ala tato e. Dia efa fanaon zareo mihitsy ny manafatra hoe dina avy any ivelany ny varavarambe sy ny vavahady raha andeha ianao. So misy miditra ka tsy reny zareo eo hony. Mandroso ry Tsiresy a. Ianao ty dia eto tokotany eto fotsiny. Andrasoko elo hoe aloha. Tena fa mihitsy anie izany rafitry ny tranonareo izany ry Diamondra. Rafi-bato avy any ambany ka hatrany ambony. Tsy mangatsika be ve ao anatin'io? Mangatsika ihany aloha e. Mety izay mihitsy angamba mahatonga anao mandrima manala rehefa mandray ny tanako indraindray. Asa re, mampatsiahy ny tranon'ny vahinihana hitany Mahajanga izy ity. Trano vato ny fiantso azy fa izy tsy vita amin'ny vato paripaina anaovana azy. Sady tianareo ty tokare be izany nefa avo be. Mbola tsy nahita endrika trano toy izao aloha za e. Ie, hafa indrindra raha samy amin'ny endriky ny trano mihitsy aloha nandrafetan'ny dadabe azy ty e. Raha ianao aza miditra vao maiko gaga koa. Ka andao ary. Sady efa mandroso alina koa izany andro izany. Ka mandroso. Ary maizina be izany ry Diamondra. Andraso fa rehatra ny jiro. Nakeza koa ary nafokasika teo. Tika zay. Efitra lehibe misy seza lava maromaro. Dia misy latabatra roa ery amin'ny zorony avaratra Atsinanana. Dia voninkazo maro ao anaty tavy manaraka ny sisin-drindrina. Diamondra, fa efitra fanaovana inona ato? Dia aizanareo mandro sakafo sy matory? Efitra fandraisana vahiny ato ry Tsiresy a. Fa ny ambony ny efitra fandrinay. Dia any koa izay manao lakozia. Fa aleo aloha ianao tsy makany androany a. Sao dia mbola matory montsy ry zareo lehibe dia manahirana eo. Tsy maninona ka. Ary misy sary lehibe efatra retsy mipetraka amin'ny rindrina avaratra retsy. Izy avy ireo? Sary ny dada bebe ilay eo Atsinanana io. Dia eo anilany indray any anabavin'ny dada. Dia izy io ny anahy io fananandrefana io. Andraso hoe sarinao oviny ty? Tamin'ny 2 taona lasa. 20 taona za teo. Zany ve? Ary tsy miova mihitsy ianao izany tanora lalandava. Diamondra, aleo amin'izay angambaka izy andeha. Efa tena alina ny andro. Za nefa mbola lafim-podiana. Aleo manaraka indray Iny ary andao aterika ny vavady ianao. Andao. Maizim-bolana be sahady izany andro izany roviana indray tsika izany eo ry Diamondra. Ianao ihany io ka izany malalaka fony. Aleo ary afaka 2 andro indray dia amin'ilay toerana fotoana mahazatra izany. Mifankatia koa ny olona vao mihaona matetika dia mihena ny herin'ny fitiavany. Izay fa mandram-peo ny Diamondra. Iny ary io velomy Tsiresy. Aiza moa ilay lalakely teo? Rika, maizina koa anie izany le lalana ko sarotsaroana amin'ny bozaka lavaka mila tsy ho hita. So za fa nitondra foana mba hisolovana lalana. Zay vao azokazoko naiky fa tena nisy fofona nanepotra be tao amin'ny Diamondra teo. Marina tsy saika torana mihitsy raha tsy nivoaka aingana. Mba mahazaka ihany ry zareo ka sa efa zatra? Ary aleo aloha hody aingana Fa toalina be sy eo malina ry Tsiresy vao reko niditra ny trano. Marina tsy efa nisakafo hariva mihitsy moa zahay tamin'iny Zany hoe mbola nisy olona mifanao fotoana tamiko dokotera. Dia nentiny tany an-tranony elana tsiny fa zay nataray nanakotabanareo zako. Ka na zany aza hariva loatra ka efa tsy milamina tsony anie izao ry sy ny tany na dia aty ambanivohitra aza. Ise vahiny raha teo. Marina aloha zany eny aza manahy ianao fa tsy atao fanao tsony Fa iza zany olona mifanao fotoana tamin'izay zany aloha dia avy aiza? Azafady aloha fa ohatran'ny be fanontaniana ohatran'ny gaga ihany manko hoe tovoatsela akory ianao ny tonga nefa efa nahazo namana any ambadika any sadiko. Tsisy tsiny dokotera. Ny tena marina dia tovavy niaona tamiko tamin'izaho vao tonga izy io. Tery atafofoko elo moa.
toa hoe zay ny anaran'ilay toerana, ilay misy rian-drano be atsy ambadika atsimo atsy, mipetraka eny Ambohimatazana ary zareo. Avy aina anie izaho io na tonga hariva be omaly. Ahoana tsara hoe ry Ohatry? Fa misy inona dokotera? Inona mataitra anao? Antafofokely, Ambohimatazana, toerana tsy samivezivezy loatra ny ireo ry Masidolobe hono. Asa raha tadidiny ilay toe-javatra ny tantaraiko omaly iny, ilay hoe nisy tovovavy maty an-drano teo Antafofokely teo izy no maty ary eny Ambohimatazana izy no milevina. Dia tsy haiko aloha izany dokotera. Izaho tena mbola tsy nahita an'izany mihitsy. Eo izaho tsy hitanareo isakarivo io anie ka makeny Antafofokely foana miona amin'io namako io e. Fa aiza moa misy trano eny Ambohimatazana? Raha ny fitadiako mantsy toa tsy misy afa-tsy fasana be iray mifefy tamboho be eny an-tampony eny Toa tsy tazako indray aloha izany fasana lazainao izany dokotera. Fa raha misy an'ilay trano namako io dia ho atapim-piakarana eo mihitsy. Rehefa afaka an'ilay lalana kely voasarona bozaka iny dia ho atsimo eo. Trano vita amin'ny vato be ilay izy ary mifefy tamboho vita amin'ny biriky tanimanga ihany koa. Ary sao dia mba naraindolo tany ary ilay zalahy ity dia tratra ny fanovaha-maso. Indraindray sehon'ny lolon'ilay zazavavy teo Antafofokely teo dia mety nentiny tany amin'ny fasany tany avy eo Tena tsy diso mihitsy manko ny eritreritro fa tsisy afa-tsy fasana lehibe ny Ambohimatazana ary eo amin'ny toerana voalazana eo mihitsy. Fasana io fa tsy arak'izay trano nambarana izany Dokotera, toa tsy mahateny ianao fa toa ilaozanao mandinika ambony ambany eo fotsiny. Tsy izany ry fa misy zavatra mampanahy ahy tamin'ilay zavatra nambarana teo Ahoana dokotera? Araka ny efa nambarako tamin'ny teo dia tsorona amin'se fa tsisy afa-tsy fasana lehibe iray eny Ambohimatazana. Ka sao dia mba naraindolo tany Antafofokely tany dia avy eo nentiny niakatra tany amin'ny fasana. Dokotera, izany hoe niseho tamin'se ilay lolon'ilay zazavavy maty an-drano tao ary avy eo nentiny niakatra tany mba hijery ilay toerana misy azy. Ao amin'io fasana be ny Ambohimatazana io anie izy no milevina ry sao dia mba lasa lavitra kosa ny eritreritro dokotera. Tsy lolo izany ho an'ny ona sy ny resaka tamiko ary nitondra tany fa olona nofa mandrà. Ny tanak'izao mihitsy no nitsapa azy. Tsy izany akory no midika inona ry ny lolona niangatra anie mahavita zavatra mitovy amintsika olombelona ihany Tena tsy napoiziko ianao izao dokotera nino an'izany Raha misy masy ny olona olazaina ho siantifika iringiriny dia isika mpitsabo. Tsy minomino foana izay zavatra tsy hitan'ny maso akory. Indrindra moa hoe tsy voapirofo. Na izany aza ry misy fetrany ihany io siansy io Misy toe-java mitranga eo amin'ny fiainana zanak'olombelona anie ka tsy voazavan'ny siansy Dia asa aloha momba an'izany dokotera fa ny fantatro dia olona nofa mandrà dia mondra. Izay no hitako. Diamondra ny anarany. Dia iza hono miara-mipetraka aminy eny? Toa hoe ny raibeny sy ny renibeny ary ny anabavindrainy. Fa ny ray aman-dreny sy ny ravaviny no ao amin'izany Ambodivoary izany. Tsy fantatro ilay tanàna aloha fa hoe ao avaratra ao anga. Zay ary ny anse. Ivatosoa ilay tonga teto Maliana anie ry ka avy eny Ambodivoary Izy no kambana miravaka ilay zazavavy maty an-drano araka ny fanambarako anse. Ka ilay namako anie dokotera dia mondra no anarany fa tsy ravaka sady raha kambana tokoa. Toa tsisy fitoviany loatra amin'ilay tovovavy hitako teo izy ka. Aiza no alalany seza fanampina anarany ihany moa Ary zareo tena samy hafa be mihitsy na dia kambana aza. Efa samy hitako daholo manko. Aleo aloha dokotera isaraka eto sika fa ohatran'ny tena lasa lavitra be izany resaka izany Ny asantsika koa mbola betsaka mantsika. Ihany ary tsy voatery tombona nefa dinio tsara ihany aloha Zay dia mazotoa anao tsy resy misaotra dokotera. Tena ohatrany nalasa saina indray ilay resaka izy dokotera teo dia ololo tokoa ve dia mondra. Dia tany am-pasany izany no nitsofoka. Dray, lasa matahotra ny iza izany Aza hitako tokoa. Raha ny filazan'ny dokotera teo aloha dia manambara avy hatrany fa ity amondra misy ilay zazavavy maty an-drano teo Antafofokely ary miseho amiko ny fanahany. Nefa raha ny fifandraisako aminy tsy ahitako fambara amin'izany mihitsy. Dia mondra,
latsaka lalina loatra ny fitiavako azy. Lasa tsy foiko izy. Tiako raha izy no ravako ny tokantranoko e. Ka ary maninona moa raha ambarako aminy izany? Aleo rangaha izay natao a. Amin'izay koa hitako ny heviny. Rehefa mihaona izay dia lazaiko azy izany. Roviana moa nefa ny fotoananay. Raha pitso ariva kay. Izay mihitsy. Ahoana izay dokotera? Toa hoe nampiatsahoana ianao? Petra vetivety ianao Rasazy a. Fa misy inona dokotera? Ohatry ny hafahafa anie ianao izany e. Ny momba ny tsiresiny antsokanao Rasazy a. Tsy mahatsikaritra fihetsika hafahafa aminy ve ianao? Tsy azoko. Fa fihetsika hafahafa ahoana dokotera? Tsikaritra ao nangalatra nga izy sa? Tsy izany mihitsy voanga. Asa raha tsikaritra ao fa alina be izy vao tafody omaly. Ie, hitako tokoa aloha raha iny e. Za aza efa teo am-pandriana mihitsy vao naheno azy namoa varavarana tao ambadika tao. Ka lazainy avy eny Ambohimahatazana ny izy ony e. Nisy zazavavy antsoiny hoe Diamondra zany hono ny fanao fotoana taminy teo Antafofo kely. Dia avy eo nitondra azy tany an-tranony. Nefa iarahantsika mahalala fa tsy misy afa-tsy fasana ray lehibe ao tampony eo a. Zany ve dokotera? Ka inona no mampiahotra anao e? Lazao izay fantatrao? tsy zany rehefa efa nambarany tamiko hoe izy mifanao fotoana amin'ny tovovavy io. Mba tiako fantatra nefa izany olo izany ka narahako izy. Nataoko tazan-davitra ary iny fa tonga teo Antafofo kely tokoa. Avy eo izy dia ohatriny hoe miresaka amin'olo izany ny fahitako azy. Manolotra tanana dia mitsikitsiky be. Nefa ne dokotera tena tsy misy na olona ray afa-tsy izy ary hitako teo e. Nolo elaela dia niakatra ny azo iny lalana anakeny Ambohimahatazana iny izy. Izay no hitako farany dia lasa nody moa ny andro koa mangatsiaka be raha teo sady efa maizina be. Raha izany marina dia mitombona mihitsy na iahako tamin'ilay zalahy iny a. Hoe ahoana dokotera? Na ray indolo tsy resy e. Ary tsy iza fa nylolon'ilay zazavavy maty an-drano teo. Ka nazako aza nefa efa nieritreritra an'izany dokotera e. Nefa tamin'ny fomba ahoana? Nga moa ireny lolo ireny manarakaraka foana raha tsy hoe misy zavatra nataony teo e. Ka nolazainy tamiko anie hoe tamin'izy vao tonga hono dia nidina naka sary teo amoron-drano teo e. Ary nisy tovovavy avy eo nanantona azy hoe hanasa lamba. Dia raikitra teo izany ny resaka izy roa. Ary mino aho fa tena io lolo io mihitsy ilay tovovavy dokotera. Zany ve Rasazy? Tena azo antoka izany voalazanao izany. Nefa ny efa mba natsipiko taminy ihany izany resaka izany fa tsy mino izy. Ka raha tsy mahita pirofo mivaingana mihitsy ny tsy ino. Aleo fa mpanatsiko indray mandeha izy dia ho azavaiko tsara aminy izany resaka izany. Izay fa afaka mandeha ianao Rasazy a? Eny ary aloha e, mazotoa ianao. Sisy niditra tamin'ny lohako ny asa rehetra nataoko androany fa dia tany amin'ny Diamondra foana ny saina maneritreritra. Indrindra koa moa nisy an'ilay resaka nataonay sy dokotera eriny. Dia ho sanatry tokoa ve ka mitombona ny any dokotera? Ka nahoana ary mamiko izy no miseho fa tsy amin'ny olo-kafy. Tsy azoko mihitsy izany haiko izany. Ary aleo aloha atory amin'izay fa tsy efa misy alina koa ty ny andro. Ohatra ino izany rivotra be izany? Ary oatra misy mamokoa anie izany varavarambe eo izany. Nefa efa nataoko tsara hedy tsara izy teo. Izany koa fa misy feo tongotr'olona manantona makaty. Fa iza re izany Andriamanitro? Tsy resy. Diamondra? Fa tsy androko tsony fotoana iaonantsika rapitsy dia izany natongavako eto aminao. Fa ahoana ny fomba natafidiranao teo e? Efa nodiko tsara anao io varavarako io e. Diamondra, matahotra? Aza matahotra, tsy aninanao anie ahy.
Misy zavatra tsy maintsy lazaiko aminao maika fotsiny. Ay, ka mipetrary. Ie, misaotra. Tsy resy aho. Ahoana? Tonga anao velomanao ny antondiako. Anao veloma? Fa hoaizy ianao? Tapitra ry tsy resy ny fotoana fahako mifanerasera taminao ah. Tsy maintsy misaraka tsika. Diamondra, tena zavao aloha fa tsy azoko mihitsy, fa misy inona? Ho azonao izy rapitso e. Isy olona mantsy hanazava azy aminao. Malahelo anao ary tsy resy nefa tsy afaka manoatra e. Lalina loatra manko ny fitiavako anao. Ka ty avy ianao ry Diamondra dia nahoana ary ny samandao ahy? Asilaozanao ary Diamondra. Zany tena voninampiakatra anao vady hiaraka aminao mandrakizay. Tsy resy ah. Tsy azontsika atao intsony izany satria efa antsana lalina no manasaraka atsika. Fa zao, na hisaraka azy tsika dia azo tenoana fa tianao foana. Zany ah, ataovy toy ny hoe nanamarika ny fiainanao ny fisiako. Diamondra, eny ary, za koa tianao foana. Ary aza malahelo toy io moa e. Ty, omeko anao ty rojo ty. Ty jerena rehefa matsiaro ahy ianao. Tena tsy foka izy iny nefa omeko anao ry tsy resy ah. Misaotra ry Diamondra. Zay angamba fa andeha amin'izay ah. Etso fihinoko farany ianao. Veloma mandrakizay tsy resy. Tsy ary. Hoay, ary nakaiza tampoka teo izy. Diamondra! Mangina tampoka ny tontolo. Sina avokoa ny manodidina. Matahotra. Marina raha mbola misy tahotra ohatr'izao tato anatiko. Diamondra, iza marina ny zazavavy iny e. Manjavona tampoka. Toa mitsingevaheva rehefa mandeha. Mamanala be ny vatany. Te ololo tokoa ve araka ny ahiahan'ny dokotera hery? Ary izy te olona voalaza ny anazavany momba azy rapitso. Aka, aleo aloha tory. Nefa toromaso inona moa no hitako amin'izao tsony. Toa hoe nampiatso ahy hono ianao dokotera? Ie, mipetrasy. Tadidiny se moa ty olona ty? Raha tsy diso aho dia le tovavy nitady hanao indray andro iny izy. Le hoe tsy salama? Izy nikambana amin'ny rahavavy amin'ilay tovavy matampoka tetsy atafofo kely. Efa nolazaiko kely tamin'siny ihany e. Ka nararotika ny fandalova ny resaka amin'se satria rehefa nifampiresahako taminy io zava-mitranga io a, dia azona iantoka mihitsy fa lolo ny ravaka miseho amin'se io. Lolo? Dia tena lolo tokoa ve? Ka zany efa miteny aminareo fa Diamondra ny anarany fa tsy ravaka izany. Io azavao aminy ry vatosoa. Ny tena marina dia Andriatiana Ravaka Diamondra ny anarany. Ny ahy kosa Andriatiana Haingo Vatosoa. Kambana izay saingy lavitra be ny fitoviana. Ny olona aza tsy mihindra ilazana an'izany. Ravaka ihany no Diamondra ary tsy resy ah. Olona efa maty io niseho taminao io roa taona lasa izay. Diamondra efa maty? Tena izany tokoa ve? Ka nahoana ary izy no niseho tamiko e? Mety hoe enako eo amin'ny toerana nahafaty azy io ianao. Tsy voainao rery nefa efa nisy olona hafa koa taloha nisehoana hono e. Ary izay no nahatonga ny olona tsy dia samy hidina eo amin'ny rihan-drano be intsony. Ie, tamin'izaho vao tonga tokoa nidina naka sary teo satria hitako nafinaritra be le toerana. Ary tamy avana izy hoe hanasa lamba. Tsy hitako hoe avy aiza ny nipotra fa teo akaiko vao hitako. Ka za mihitsy ane hono ny fomba fisehoana e. Vatosoa, ka nazahaza nefa nety ny tany an-tranony e. Teny Ambohimatazana. Zany ve? Ka tsisy trano ane eny Ambohimatazana e. Fa sanatray lehibe izay ihany no eny. Ao izy milevina miaraka amin'ny dadabe sy nenibe ary anabavin'ny dada iray izay. Ireo mihitsy le olona voalazany hoe miara-mipetraka aminy ao. Andriamanitro, dia ho fasana tokoa ve izany nidirako iny? Tsy mino aho ka. Marina tsy mangofotra izany. Ohatry ny trano mihitsy izy rehefa miditra ao ianao ka. Misy efitra malalaka be natao fiandrasam-pato manko ao. Misy seza lava vitsivitsy ihany koa. Ary latabatra fasiana razana eo anjoro firarazana.
dia misy sarina izy efa mianaka amin'ny lahatra koa ary fainy voninkazo mitomandavana manara-drindrina. Tena hitako daholo izany zavatra voalazanao izany. Ireo voninkazo ireo izany ilay nanetoeto be tamin'izaho tao raha azoko tsara. Dia tena lolo tokoa ve izany dia hamondra? Izany no marina e. Ary hoe taiza ty rojo amin'ny tendanao ty? Vao nomeny ahy tamin'ny alina ity. Ho fahatsiarovako azy ony. Ka rojo nampiarahany taminy ane iny e. Tena tsy fo mihitsy. Ary izany na tonga ny tsy nanala izay teny aminy fa navelanay hoentiny levina mihitsy. Rojo efa nentina ny levina. Matahotra ny tiaka. Tena tsy anao raha afaka ary tsy resy matoa fo nomenanao mihitsy ny rojo iny a. Izay olona sehoany teo aloha manko tsy mba reko hoe nomeny zavatra sarobidy tamin'izany. Fa hono ahoana resaka ireo farany? Tonga tao amiko izy tamin'ny alina. Nanao veloma farany fa tsy maintsy misaraka hono izay satria tapotra ny fotoana nahafahany fanerasera tamiko. Tsy azoko mihitsy izay nilazainy nefa izy hoe isy olona nazava amiko eo momba azy androany. Ka raha tsy diso aho dia ianao kay ilay izy. Izany ve? Lalina izany marina. Tena tsy mety mihino saiko ry zareo a. Izay vao azoko ny dikan'ilay fanjavonana sy fipoirany tampoka. Ny fandehany ohatran'ny mihevaeva fa tsy niteha-tany. Ny vatany mamanala be. Ndrekako eo. Aloha ilay nitiavako ry zareo. Tia izaho efa nikasapakabady azy. Inona no ataoko e? Kizary tsy resy a. Mahereza. Tena tsy zakako ka. Mitrakary sia. Tsy misy azo sy atao afa-tsy mamoy azy. Soa aza izy fa efa nilaza hoe tapitra ny fotoana ny faneraseraanareoko. Marina izany. Misaotra indrindra dokotera. Dia izany ny voangony nampiantsony dokotera tao a. Nga tsy loza mihitsy ny nahazo ahy. Ary izany no tsy maintsy andehanako. Eny e, tsy tapitra koa ny fotoana tokony anaovako stazy nefa. Tsy maintsy mandeha ka. Izany very tsy resy. Efa nampanahana ihany aloha hoe izany ny zavatra azonao e. Ary tsoriko aminao fa nisy fotoana zany hoe izaho efa nanara-masonao mihitsy rehefa ianao mivoaka ny trano ireny. Indrindra moa fa hoe andeha hamonjy an'izany dia hamonjy izany. Nefa jereko toa tsisy afa-tsy ianao mihitsy ny eo an-tafofo kely eo. Tena tsy napoiziko ry voanga. Dia andeha tokoa ve izany ianao ry tsy resy? Tsy maintsy mandeha ahy e. Tsisy miditra amin'ny lohako tsony anie zavatra ataoko aty e. Izany nahatonga ny dokotera nandefa ahody. Saingy nomeny taratasy manamarina ihany aloha izaho hoe vita ny staziko e. Tsy resy a. Hoento hanaraka anao. Fa hanaraka ahoana? Fa tsy tsapanao mihitsy ve? Tsy resy a. Aza ampijalinao ahy e. Voanga, tsy azoko anie. Fa nga ianao... Endry tsy resy a. Resinao foko. Voanga. Tena tsy napoiziko. Zaho koa anery voanga ka tianao avy hatrany raha vao nahitanao e. Ka maninona ny diamondra no mety efa nisafidinao e. Azon-javatra ary voanga. Moa izy koa no azoko antoka fa hanaky ny fitiavako. Izany efa tsy nanantenana intsony noho ny fahafantaranao izay nahazo ahy. Saingy tojo anao aho izao. Tojo ilay fitiavako izay tsy lolo intsony fa nofa mandrà. Ka vonona tsara izany ianao io solon'ilay toeran-dolo. Toeran-dolo? Endry tsy resy a. Vonona. Na dia sarotra amiko azy izany an'olo ny toeran-dolo izany dia ekeko satria tiako ianao. Misaotra ary voango malalako. Ary miomana ary dia andao anaraka ahy. Ohay, nefa ahoana ny asanao? Aza matahotra amin'izany ianao e. Afaka maka congé izaho e. Sady mba hanararoatra hitsidika ny ray aman-dreny koa fa hatramin'ny nahatongavako taty eny mbola tsy nody mihitsy e. Endray ariko. Ary malakilaky ianao fa mbola lavitra ny ditongotra iny faratsy io. Vetivety fotsiny re a. Naroso anao teo? Toeran-dolo. Nosoratany Toko Bienvenue.
nandrenisanao ny feon'ny Nandrianina, Marina, Miranto miaraka amin'ny Toky, Tanjona ary Ezoratolo Zanahary. Perandolo, Tanjona Fredeline nandray ny feo. Toko Bienvenue no nanantontoto.